Pejin'ny fanatanjahantena no hanakatona antsika ny vaovao amin'ity alina ity. Tanjon'ny ministera ny fanatanjahantena sy ny tanora ny hampiroborobo ity sehatra ity eto Madagasikara. Vonona ny hanampy sy hanolo-tanana ny ministera amin'ny fanatratrarana ny tanjona ny fikambanana dosage. Nisy ny fihaonana niarahana tamin'ny ministera androany ary isan'ny fototra ny fanohanana ny resaka fotodrafitrasa fa eo ihany koa ny fanohanana ireo mpanao fanatanjahantena. Vonona ny iaray asa amin'ny fanjakana malagasy amin'ny fampandrosoana ny tanora sy ny fanatanjahantena ny fikambanana dosage miaramiasa amin'ny fikambanana amerikana anankiray West Hugo ity fikambanana ity amin'izany ka nisy ny fitsidihana ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Nandritry ity fihaonana tamin'ny sekretera jeneraly ministera ity no nitondrany ity fikambanana ity fanazavana fa vonona ny anampin'ny malagasy amin'ny fanatrarana ny tanjona apetraky ny ministera sy ny fikambanana izy ireo. Tonga eto zany ty fikambanana alliance mondiale pour le sport ity zay manana faniriana iaray asa amin'ny Madagasikara amin'ny fampandrosoana ny sport ary fanohanana ny emergence sport eto Madagasikara zany. De tonga eto zareo nanolotra officiellement zany an'ilay déclaration d'appui zay vovonony zany iaray asa amintsika amina resaka infrastructure sy ny zavatra rehetra sy ny développement sport ary appui antsika fanatanterahana ny programme antsika zany. Nametraka an'izay ofisialement izy dia manomboka eo zany tsika avy eo mijery ahoana ny fomba iaraha-miasa. Eo amin'ny ara-pitaovana fotodrafitrasa ary ihany koa ara-tsakafo ho an'ireo ampanao fanatanjahantena no tena isiny ny fiaraha-miasa eo amin'ny rotonta raha ninambara ny mpitarika ity fikambanana ity fifanomezan-tanana no atao izy. Ny association des arts dia mpiara-miasa akaiky ary isany namerina indray ny confiance an'ny Oizago eto amin'ny fiaramiasa ny Madagasikara zay efa fantatrsika fa Madagasikara dia efa membre état membre tao anatiny Oizago nanomboka tamin'ny 2008 dia mamerina anazy ary isany nanao an'izay fangatahana izay ho amin'ny fiverenany sy fametrahana anazy eto Madagasikara. Mbola isy moa ny fihaonana faharoa ataon'izy ireo amin'ny ministra izay tsy eto an-toerana fa namitahiraka ny ivelany ary ihany koa ny fihaonana amin'ny filoham-pirenena mba hijerena ny fomba natanterahana ny fiaramiasa. Mivelatra amin'ny sehatra maro ihany koa ny zavatra ataony ity fikambanana ity. Tapitratra ihany koa tompoko lasy sy tompoko vavy ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'n'ity alina ity. Hankasitrana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary hasaina hatrany ianao hanaraka ny fandarana vokary ny fahitalavitra madeve. Veloma tompoko.